Mbola hijanona eo amin'izay sehatry ny politika izay hatrany aloha isika ao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity. Naneho ny heviny mikasika ny raharaham-pirenena ireo vondron'olona sy fikambanana maro samihafa. Amin'ny ankapobeny dia manahy ny fiverenan'ny krizy avokoa ireo olona tafaresaka taminay. Ao ireo tsy manaiky ny fanonganana ny filoham-pirenena noho ny antony maro. Matahotra ny hiverenan'ny krizy avokoa ireo olona naneho hevitra mikasika ny raharaham-pirenena tato ho ato. Amin'ny ankapobeny dia tsy mankasitraka ny fanonganana ny filoham-pirenena avokoa izy ireo ary manameloka ny fihetsik'ireo ho solombavambahoaka nifidy izany tao anivon'ny Antenimieram-pirenena. Isan'izany ny fikambanan'ireo traboina etsy Atsimondrano. Efa manomboka miainga ny fitondram-panjakana izany, efa eken'ny eran'izao tontolo izao, tonga ny famatsiam-bola ary tsy matahotra indray izany izay vahoaka ety, fikambanan'ny traboina, fa sao dia hiato indray ny famatsiam-bola avy any ivelany. Ny asa rehetra, ny zavatra simba ety, tsy hanadinoanay koa ny filoha Hery Rajaonarimampianina. Nanao fanambarana ihany koa ny fikambanan'ireo kandida solombavambahoaka miara-dia eto Madagasikara na ny KSMD izay tarihan'Andriamatoa Lafatra Rakotovololona Abraham. Aminay dia kajikajy tombontsoan'olon-tokana sy olom-bitsy mahatonga ireo fihetsika mamoafady sy mahamenatra izao fihetsika ataony etsy amin'ny anivon'ny Assemblée nationale izao na ny député de Madagasikara. Faharoa, tsindrinay etoana fa tsy ekenay ny fanonganana an' Andriamatoa Filoha Hery Rajaonarimampianina na ankolaka na mivantana na an-dalambe na ambony latabatra izay ataon'ireo tsy mata tsy maty voalavo an-kibo eto amin'ny tany sy ny firenena. Nanao fanambarana mikasika ny tsy fankasitrahana ny paikady nivoaka avy ao amin'ny Antenimierampirenena ihany koa Ny vondrom-pikambanana any ambany tanàna omaly tetsy Anosibe. Niantso ny mpiray tanindrazana satria nahoana? Iarahantsika mahita ny toe-draharaham-pirenena misy amin'izao fotoana izao. Marary ny firenena ary tena marary tokoa manoloana ny toe-draharaham-pirenena na eo amin'ny solombavambahoaka na eo amin'ny filoham-pirenena sy ny mpiara.